zao ka hatramin'ny hariva indray ao amintsika tsirairay avy ka ninninona zavatra misy ninninona zavatra tsy misy ninninona zavatra atrehana ninninona tsy misy atrehana tiako tenenina hoe mety misy manelingelina ny fisainana sy ny fijery dia ny fijerintsika dia any amin'ny tompo mandrakariva ary ny fisainantsika dia any amin'ny tompo mandrakariva ny sofintsika dia misokatra ho azy ho amin'ny teny sy ny taridalana mandrakariva ary ny fotsika indrindrindrindra dia malalaka esan'ny fanahy masina sy esan'ny tompondray sa tsy zany zany mihitsy sa tsy zany zany mihitsy tiaka mafipetsika an Jesosy ary dia andaontsika hitsangana hisaotra an'Andriamanitra satria tombontsoa lehibe zany vaovao mifamindram-pony vaovao indray ianao ozy ianao za efa 4 taona zao efa tranaina vaovao indray ianao androany miatrika ny tontolo andro sabotsy mahafinaritra malina ankalazan'ny andro ny vehivavy androany mankalaza ny andronao ary indrindra ny andro ny tompo ihany koa miaraka aminao ary ao anatinao ny etaeta sy ny fahavinonana indray androany izay iaino sy andray ny teniny ho amin'ny fanamboarana sy ho amin'ny fikolokoloana ny fiainam-panahinao indray mba ho mety mba ho mendrika ao amin'ilay ilain'Andriamanitra ao amin'ilay ilain'ny tompo atateraka ny programmany ao amintsika tsirairay avy amen. Isaora Andriamanitra satria mbola eo ianao afaka mitsangana mbola eo ianao velinaina mbola eo ianao tamin'ny fanahy ary nanaiky ho tamin'ny fanahy amin'ny fankatoavana sy amin'ny safidy mety ho eto amin'ity toerana ity androany ary misaotra n'Andriamanitra ny amin'ny toerana ny amin'ny fahafahantsika indray mbola maneho an'izany firaisam-po sy firaisana iray ao amin'ny tompo zany iray Andriamanitra iray finoana ary minao fa tsy hiala maina eto isika amin'ny anaran'i Jesosy. Isaora Andriamanitra ny amin'ny mbola fahafahantsika indray androany tsy hoe indray androany fa indray anio androany mbola miaona sy mandre an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny ary teny minao fa hitondra vokatra ao an-tsaintsika ao am-pontsika eo amin'ny toetrantsika eo amin'ny fiainantsika eo amin'ny fijorontsika eo amin'ny famindrantsika eo indray irosoantsika amin'ny fitandremana ny amin'izay lalana tokony ho aleha mba ho mendrika sy mba ho voninahitra ilay Andriamanitra izay nifidy atsika tsirairay avy. Asan-daton'ny tananao dia asan-daton'ny fisaoranao avy ao am-po tsy amin'ny tsenjery fa avy ao am-po feno fankasitrahana ny amin'ny fahavelomana ary raha mbola velona dia misy tokoa ny antenaina satria ny fanantenana dia ao amin'Andriamanitra. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao izay ary zany ny voalohan-teninay ny amin'izao maraina vaovao izao noho ny fitiavanao sy ny amin'ny famindram-ponao izay vaovao aminay isao maraina tsy mahalany ritra anay ary tsy avy amin'ny etaetanay na avy amin'ny finiavanay te hiatrika na te hiaina ny ty andro an'io ty fa noho ny amin'ny planinao vonina ho anay tsirairay avy noho ny amin'ny fitantananao ihany koa noho ny amin'ny fandokafanao noho ny amin'ny fahavelomanay miatrika ny tontolo andronay ary tianao tontolo andro ho amin'ny fiombonana tontolo andro hieveranay tokoa ny sitraponao ary anatanterahanay sy andehananay amin'ny fankatoavana ny amin'izay tianao hiainanay ka tonga eto amin'ity toerana ity zay alala hiaino zany taridalana zany sitraponao zany mba ahafahanay indray mitondra ny mombanay rehetra mampifanitsy ny amin'izay sitrakao ny amin'izay sitrakay ary maninay sotra zay sitraponay tsy araka ny sitraponao fa mba hoanjaka anao feno sy tanteraka indray ny ato anatinay tonga izay amin'ny fisaorana ny amin'ny fahafahana indray manolotra ny mombanay rehetra eo aminao ho tapahanao ny amin'ny fijerinay ny amin'ny fiainay ny amin'ny fiteninay ny amin'ny toeponay ny amin'ny fiainanay sy ny famindranay hiatrehanay ny tontolo andro androany mba ho ilay ankasitrahanao mba ho amin'ilay voninahitry ny anaranao tompo mila anao tokoa izay amin'ny fotoana rehetra
efa impiry moa zay nandeha amin'izay mety fisainanay, amin'izay mety iverinay fa fahaizanay, fa impiry ihany koa zay no tapidalakale, impiry ihany koa zay no diso lalana. Fa androany zay tompo te maneho ny fahavononana tanteraka, andeha arak'izay fitarianao, amboatra ny atao anatinay arak'izay fanamboaranao amin'ny alalan'ny fahamarinana sy ny fahendrena, ambaranao eto amin'ity toerana ity indray. Makasitraka indrindra satria lehibe ary tombontsoa tokoa mbola fahafahanay miantso ny anaranao ary maneho ny fiankinanay sy ny fianteheranay eo aminao ilay Andriamanitra tsy tola ivelona mandrakizay. Misaotra ny amin'ny tsirairay avy, misaotra ny amin'izay efa voahomana, misaotra ny amin'ny latabatra, misaotra ny amin'ny fahafahanay miombona aminao, ary averinay hatrany fa tsy nasarotinao ny fafahana miombona aminao, fa ao ny etaeta, ao ihany koa ny ranao, ny amin'ny nofinao. Tsy nasarotinao hoe zavatra tadiavina lavitra sy eritreretina lalina, fa amin'ny fiombonana amin'ny latabatra, amin'ny fahavononana, ary manomana an'izany tokoa zay mba tsy ho very amin'izay anjara tsara no maninao ho anay amin'ity anio ity. Tsy ho amin'ny fahazarana ihany koa, fa amin'ny fiandrandrana sy ny etaeta lalina. Dia makasitraka indrindra Tompo, tia ny fonay anjakao, ary tsy ho voafetran'izay mety eritreritra, tsy ho voafetran'izay mety fisainana, fa anjakao feno ary mahazo hainao anatin'ny tsaray avy amin'ny anaran'i Jesosy. Dia misaotra indrindra Tompo, dia rainay mandratra izay naranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kera avy any Nazareta. Alleluia, amen. Eo am-pitsanganana ihany dia asandratsika Andriamanitra amin'ny alalan'ny Salambo valo amby telopolo amby zato. Salamo valo amby telopolo amby zato. Manomboka hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany, hatramin'ny fahavalo zany. Ny soratra dia hoe fiderana an'Andriamanitra noho ny famindram-pony sy ny fahamarinany, izay mbola eken'ny mpanjaka rehetra. Mbola ekenao zany. Vakitsika miaraka amin'ny anaran'i Jesosy. Hideranao amin'ny foky rehetra, eo anatrehan'ireo Andriamanitra no ankalazako anao. Hivavaka manandrifo ny tempolonao masina, aoka hidera ny anaranao noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Fa efa nomenao voninahitra ny teninao ambonin'ny anaranao rehetra. Tamin'ny andro ny tarainako dia namaly ahy ianao. Nomenao fahasahianao ka nisy hery ny fanahiko. Jehovah, hideranao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany, fa andre ny teny ny vavanao izy. Eny, hirany amin'ny lalany Jehovah izy, fa lehibe ny voninahitra Jehovah. Fa na dia avo azy Jehovah, dia mijery ny ambany toetra, ary ny mpiavonavina fantany ny lavitra eny. Na dia andeha amin'ny fahoriana zao dia amelona ianao, anitsitra ny tananao, anohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko ianao, ary amonjy ihany tananao ankavanana. Jehovah no ahatanteraka ny amiko. Jehovah, mandrakizay ny famindram-ponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Amen. Asandrato ny vavakao dia aseho ny fahavononanao. Fa le Jehovah izay tsy manary sy mikarakara ny asan'ny tanany, izay mihevitra antsika tsirairay avy, izay mampahery, mampitraka, mampijoro, manova fiainana, mikasika, izay miaro, mita, zany Jehovah zany, ilay tsy miova omaly anio ary mandrakizay. Zany no membonahitra sy asandratra eto amin'ity toerana ity androany. Alao hery, alao ny finoana ho ao anatintsika tsirairay avy. Tsy amin'izay zava-misy na amin'izay zavatra tsapa, fa noho ny amin'ny fahafantarantsika fa velona ny mpamonjy atsika dia Jesosy Kristy Tompo. Ok, tsika hitehaka mafy be ao an'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alleluia. Misaotra an'Andriamanitra noho ny amin'ny teniny izay nentin'ny mpanompony ampahery atsika tsirairay avy. Tonga eto tsika androany hiandrandra indray an'Andriamanitra, hiandrandra indray kasika avy aminy, ary tsy hoe hiandrandra fotsiny fa isika mihitsy no hitady ny tavany. Isika mihitsy anao tahaka ilay vehivavy izay nitsidrana nandritra 12 taona hoe tena hikasika ny lambantsika amin'ny foditsika tsirairay avy, ary mitaka atsika tsirairay avy nefa izany zavatra izany tena ho feno etaetan'Andriamanitra, ary ihany koa mitaka atsika
anomeny izay zavatra tadiavin'Andriamanitra mba tonga antsika tena iona aminy eto amin'ny fanatrehany mba tsy ho verimaina fotsiny tsika ka ho fahazarana sary fahazarana tonga avantsika eto rehefa raha ohatra ka tonga etsika nefa tsy mba mahita ny tavany akory fa ny ten'Andriamanitra miteny hoe iza hozy izy no hiakatra ao tendrombohitra Jehova sy hitoetra amin'ny fitoerany masina dia izay madio tanana ihany sy mahitsy fo izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianina amitaka ozy ny salamy vakiny mpanompon'Andriamanitra koa teo hoe Andriamanitra hozy izy mijery avy lavitra eny dia mahita ny fony tsiraray avy, mahita ny fony mpiavimavina izy, mahita ny fony manendry teny izy, mahita ny fony ny olona be fitiavana izy, mahita ny fony ny olona mbola manana fankahalana ao anaty vokatra. Raha te hiona amin'Andriamanitra tsika dia mino fa tsy tsika reto tsony zany. Amen. Fa feno fitiavana, fanetreteny, fahalemem-panahy indrindrindrindra tsisy an'izany avinavim-po zany tsony. Alleluia. Araka ty hoe ento lavitra ny fahazarana, ento Tompo, tario Tompo, mba tena hitondra ny fanahinao isan'andro, mba ho hita eo amiko ianao Jesosy, ary mba tena aneho ny voninahitra amin'ny fiainako. Ataontsika izany, finoana marisika. Inty aho tolory tananao, toro ilalanao, zay alehanao no tiako alefara, andehanao zaho komba andeha, hoento lavitry ny fahazaranao, voay varavaranao, ratsy anao no manahira, lay tsisy mataka tiako hidirana, fa nahita fity taminao ao ambany elatrao, fa nahita fity aminao ao, mba te ahitako ny voninahitrao, afenao tsy fakiny arabato hoe amile toerana akaiky anao, ofeno ahita tsy miato ny voninahitrao, batahy hoe ahitondra ny fanahinao, kasi ho ao alala ampio ao tsy hiala-miny fanatrehanao befaindrena tsisisike, tsy anao angano o meu finoana marisike, andeha ambony rano. Amen. Zany Jesosy io. Tady anao na andro tady anao na andro na alinao, androsoeny amin'ny lalindalinao, androsy tsy ato arotsako ny arato fefa reko ny teninao, fa na tena ianao Jesosy mba avelao anatona hoeny aminao, tsy hisy asakana tsy vokany lakana, raha miteny anao, fa raha nahita fity aminao ao ambany elatrao, fa raha nahita fity aminao ao, mba te ahitako ny voninahitrao, afenao tsy fakiny arabato hoe amile toerana akaiky anao, ofeno ahita tsy miato hoe ny voninahitrao, zany Jesosy te hita ny voninahitrao zay, ahitondra ny fanahinao, ampio ao alala ny fanatrehanao, mefaindrena tsisisike, tsy anao angano o meu finoana marisike, andeha ambony rano, batahy
Ande ambony rano sika rehetra omeo finoana marisike ande ambony rano sahany mihitsy tompo sahany misy tompo ampio zahay anana fasahina Jesosy tahaka ny Paoly hoe antsoa aho eny aminao tsy nijery ny zava-misy tsy nijery ny tontolo manodidina fa nandeha nibanjina anao fotsiny Jesosy aho ndreto zahay tonga eto an-tranonao amin'izao fotoana izao mangetaheta fatratra anao zahay Jesosy te hiona aminao ary te ho feno anao tanteraka izay te ho feno ho fanahinao te ho feno ny momba anao rehetra izay Jesosy o Jesosy ianao rery ihany no tianao mpanjinina ianao rery ihany modelinay Jesosy ny fitiavanao tompo ny fahasoavanao famindram-po asehonao isanandro Jesosy halleluja fenoy izahay fanamasina malalana eo halleluja fanahy masino tonga soetiana mandray anao zahay raisony toerana ianao nandraindrainay milana ny fonay fa maniry mafy ny fanatrehanao fanahy masino tonga soetiana raisony toerana fianao nandraindrainay milano ny fonay fa maniry mafy ny fanatrehanao avimamenu tanteraka faetianao se o feno zava-trafao afatsianao itondrai fiainanao ao anatyko ao fanahy masino mamiko indrindranao fanahy masino fanahy masino tonga soetiana raisony toerana ianao no andraindraina milanao ny fonay ny fanatrehanao avimamenu tanteraka fa etianao vatrafao afatsiana itondrai fiainanao ato anatinay alleluja mamiko indrindranao avimamenu akafeno etaheta no feno ianao amin'izao fotoana izao tanteraka fa etianao se o feno zava-trafao afatsianao itondrai fiainanao tompo ato anatyko fanahy masino mamiko indrindranao fanahy masino fanahy masino iriko indrindranao fanahy masino iriko indrindranao alleluja iriko indrindranao tompo ny fahafenonao rery any mahafeno fiainanay
raha misaraka aminao zahay dia very, raha misaraka aminao zahay Jesosy io dia tsintsinina tompo, ary tsy mahefa na inona na inona fa mifanatrianao rery ihany, ny fafenonao rery ihany fanamasinao tompo no atonganay ho sambatra tompo, atonganay atsapa fafenona isan'andro isan'andro. Halleluja, zany Jesosy sotra tompo, indra vaozinay Jesosy, ny mombanay rehetra tolotra ianao Jesosy, tsy fanompona ihany ivelany sy hitan'ny olona fa ny fonay ho anao, ny mombanay rehetra Jesosy, indra tolotray ho disponible ao amin'ny sitraponao anao izay tianao ataonay Jesosy, ny fanananay, ny tenanay, ny fonay, ny toetranay Jesosy. Antananao apetrako indray ny momba ay rehetra, ny fiainako eo am-penatananao, anao koa doria. Aminao foana Jesosy, iarati naiza naiza le anao não tsiki natuma atuki anao iana amina rotenifica sana sombinho andar, sanjato tanano, anomano tu, niatu nivelu maku, niatu niraku, tuyanau, se sombinho andar. It's
Manati Chani
fiainanay Jesosy io. Mifanatitra epoka mantra eo ambavonanao. Aoka ny fonay ny fananay ny aminay manontolo Jesosy io.